Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny talata 2 aogositra 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 3 aogositra 2022 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana mahakasika ny haavon'ny alin-drano. Na izany aza, entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho mailo hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana miatoato ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany avaratra. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 2,5 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana miatoato ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana miatoato avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra manakaiky an'i Taolagnaro noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, hanorana malefaka ny any amin'ny tendrony, ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra indraindray noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint-Vincent, hibaliaka ny masoandro, avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 3 metatra. Cap Saint-Vincent hatrany Cap Saint-André, hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra manakaiky an'i Melaky ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy atsimo kosa ny any an-kafa ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Morombe, hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Cap Saint-André hatrany Analalava, andrahona mitsitokotokona hibaliaka ny masoandro, avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Mahajanga. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadino mpanonja an-dranomasina, haavon'ny onja 4,2 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, andrahona mitsitokotokona hibaliaka ny masoandro. Atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky an'i Cap d'Ambre sy Analalava ny maraina sy ny alina ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 19 kilometatra isan'ora. Hiovaova manakaiky an'i Nosy Be ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadino mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja 4,2 hatramin'ny 1 metatra.